Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 14 ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 15 ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana makasika ny any an-dranomasina ary ao akaiky hatrany ny vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anoratandrifindrahona ny andro, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, an'Onjabe an-dranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahanoro. An'Ozabe an-dranomasina hahery indraindray haavon'ny onja roa ka hatramin'ny roa faingo enina metatra. Manoratra ny taolany aro ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo telo metatra. Ny taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena ibalikan'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy ny tolakandro. Adindim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho zivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anoran-tandrifin-drahona ny andro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy-mpanonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo roa ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby hisy oram-baratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra kosa anaty oram-baratra. Ho tony na dimy-mpanonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo roa ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra hahery indraindray ao anatin'ny oram-baratra.